Ny birao vaovaon'ny olavitra ny mpanao gazety no manendry izay solotenan'ny mpanao gazety ao amin'ny CENI ho ny Talet Général ny serasera androany. Nambara tamin'ny fomba ofisialy androany ihany koa ny voka-pifidianana izay andrafitra ny biraon'ny olavitra ka lany ny lisitra notarian'ny candidat Rasolo Arsan Monica. Efa voninahitra mpizahatany nosy be ho ny solombavam-bahoaka Tati Chris izay voafidy tany an-toerana androany. Mangataka ny hahafahan'ny sidina mivantana amin'ireo tanàn-dehibe hafa avy any Eropa makao anosy be ny mpandraraha ho ity olom-boafidy ity. Nrongatra ny fanarian-jaza tao Antsirabe tao anatin'ny amehana ara-pahasalamana. Mahatratra 30 isa ny zazakely nisy nanary nanomboka ny volana Martsa 2024 ka hatramin'ny Septambra 2024 raha ny antotanisa nomen'ny akany iray mandray ireo zaza misy manary ireo. Tsy anaiky moramora ary tory an'ireo rehetra izay nangalatra ny tany ny orinasa Sirama ho ny mpitantana androany nandritra ny tafa nataon'izy ireo ho an'ny mpanao gazety. Tompoko lasy tompoko vavy miarabanao indray amin'izao harivan'ny alarobia fa 20 ny volana oktobra 2024 izao. Manasanao tsy hisaraka aminay hatramin'ny farany ato anatin'ity fampahalalam-baovao ity hanomboantsika izany ary eo amin'ny lafiny politika. Ny biraon'ny olavitra ny mpanao gazety vaovao no manendry ny solotenan'ny mpanao gazety ho eo anivony voamera-pirenena mahaleo tena misahana ny fifidianana raha ny voalaza ny lalàna hoy ny Talet Général misahana serasera eo anivon'ny ministeran'ny serasera sy ny kolotsaina androany. Tsy manan-kery intsony ireo birao teo aloha na dia nisy aza ny taratasy nalefan'ny CENI tamin'ny OGM teo aloha raha ny fanazavany. Fandresena miray sy Yves Chanel no mitondra ny tatitra momba izay. Manana solotena ao amin'ny CENI ny mpanao gazety raha ny lalàna mifeny fanendrena ny mpikambana amin'ny voamera-pirenena misahana ny fifidianana. Ny birao vaovaon'ny OGM ahitana ny filoha lefitra 3 sy mpanolontsaina 3 ireo no hifidy ny solotenan'ny mpanao gazety eo anivon'ny CENI. Ny volana oktobra ny tapitra ny fepito-ampiasan'ny CENI ny lalàna miatra zany amin'ny fanoloana izay solotena ao anatin'ny CENI dia izay lalàna miatra amin'izao volana amin'izao taona 2024 izao. Lalàna miatra amin'izao fotoana izao dia efa monsieur référé amin'ilay hoe manana filoha lefitra isaky ny faritra, mpanolontsaina isaky ny faritra ny biraon'ny olavitra dia lojika be araka izany fa izay birao vaovaon'ny olavitra zany no manendry sy manolotra anazy io. Tsy manana fahefana nolotra solotenan'ny mpanao gazety amin'ny CENI intsony noho izany ireo birao teo aloha. Légitima sa tsy légitima raha ny voalazan'ny texte rehetra aloha zany dia efa tsy manana an'izay fahefana ny endrena izay intsony na dia tany amin'izareo ary nalefa ny CENI ny taratasy tokony nataon'izareo sisa dia nitazona ilay taratasy dia namindra an'izay en passation amin'ny birao vaovao. Izy kosa ny fiantsoana fandraisana anjara na appel à candidature alefa ny biraon'ny olavitra Vonjoro izay ahafahan'ny mpanao gazety rehetra mahafeno fepetra mandray anjara ho ny filohan'ny OGM vaovao. Aorian'izay no ahafahana misafidy izay ho solotenan'ny mpanao gazety eo anivon'ny CENI. Lany ho filohan'ny olavitra ny mpanao gazety malagasy na ny OGM tamin'ny salanisa 770 faingo 770 isanjato i Rasolo Arsan Armbola Monica mpanao gazety 570 sy 700 tamin'ireo nandrotsabato no fidy azy sy ny lisitra miaraka aminy tamin'ny asabotsy 10 oktobra lasa teo. Tafapetraka aradrariny sy ara-dalàna araka izany ny birao vaovaon'ny olavitra ny mpanao gazety araka ity tatitra entiny Rose Christelle Rakotomalala sy Yves Chanel ity. Nahitana fiakarany ny tany mpandray anjara tamin'ny fifidianana filohan'ny olavitra ny mpanao gazety ny sabotsy 10 oktobra lasa teo. Nahatratra 420 faingo 20 isanjato tokoa mantsy izany tamin'ity taon'ity raha toa ka 470 faingo 30 isanjato izany tamin'ny fifidianana farany ny taona 2024. Tamin'ireo mpanao gazety voasoratra anaty lisitra 770 ny tonga nandrotsabato ka ny 470 tamin'ireo no vato fotsy. 570 sy 700 kosa no latsabato voarain'ny candidat Rasolo Arsan Armbola Monica sy ny lisitra miaraka aminy. Izany hoe ny 770 faingo 770 isanjato. Arak'izany
vao miera hitambarana misahana fikarakarana ny fifidianana ny birao mahazo no lafatra ny mpanao gazety eto Madagasikara dia manambara fa voafidy ho mpitiavana amin'ny birao no lafatra ny mpanao gazety eto Madagasikara ny lisitra tarihiny ramatoa Rasolo Arsan Harimbola Monica. Lahara-pahamehana ho an'ny filohan'ny olafitra ny mpanao gazety vaovao ny fanatsarana ny asa fanaovan-gazety. Ao anatin'ny asa voalohany ho atao ny hoe fampiombonana dia ametraka an'izay rafitra ahafahana mampitovy ny fomba fijery izay izahay. Eo ihany koa ny fijerena ny karatra sy ny fanolorana ny karatra ho an'ny mpanao gazety. Hojerena isa-paritra mihitsy izy io dia tena hojerena par desk, par association ahafahana miditra sahady amin'ilay hoe fanadiovana. Mandray ny asany avy hatrany ity filoha vaovao ity sy ny lisitra miaraka aminy raha nambarany ny voamiera hitambarana misahana fikarakarana fifidianana ny birao maharitry ny olafitry ny mpanao gazety. Eo amin'ny vaovaony toe-karena dia mangataka ny poniny nosy be ny mba ahafahana manatanteraka sidina mivantana miazo an'ny nosy be aoriana kely ny fisokafan'ny sistan'ny Madagasikara mana ny ponina raha nambaran'ny solombavam-bahoaka voafidy tao anosy be sao tsy ho betsaka ireo mpizahatany izay tonga any an-toerana. Manamafy ihany koa ty olom-boafidy tao anosy be ity fa efa vonina andray mpizahatany inosy be na amin'ny fepetra ara-pahasalamana izany na ny fotodrafitrasa izay mahakasika ny fizahantany izay. Miaro Volatsiferana ary no mitondra ny andinindininy izany. Ny sehatry ny fizahantany tena fotom-piveloman'ny ankamaroan'ny mponina ao anosy be, mahavelom-bola ireo mpandraraha sy ny vahoaka any an-toerana ny fepetra fanokafana ny sisitany no raisy ny fitondram-panjakana farany teo. Fangatahana nentin'ny solombavam-bahoaka voafidy tao anosy be ny mba hisian'ny sidina mivantana miazo any anosy be mba hampazoto ny mpizahantany ho avy ao an-toerana. Tegna nilainy mihitsy ny sokafan'ilay frontière. Fa kantsy misy hiky kely izao satria midina aty Antananarivo daholo zany ny avion rehetra, ny Air Austral, ny Air France niny fa tsisy le vol direct mandeha any Nosy be nefa zay ny tegna tadiavin'ny vahoaka hoe mba tonga vol direct agny izy fa tsy hidina aty dia manjary mitaraiky koa ngamba ny tourisme amizay koa. Rehefa izy efa zatra le manao direct igny tahoranay sao dia tsy maro ny touriste ho avy satria be loatra ny fepetra amin'iny. Ary ny zay ao manko tegna fa pare, efa vita ny mesure sanitaire jiaby, efa vita formation daholo ny regny ny mpandraikitra ny amin'ny tourisme regny, tokony tsy dia misy atahoranay zay. Olana iray ilana vahaolana ihany koa ka nentin'ny solombavam-bahoaka voafidy tao anosy be ny olan'ny fahatapahan-jiro saika ho isan'andro ka mety hanimba ny sehatry ny fizahantany rehefa misokatra soamatsara ny sisitany. Mikasika ny fampandrosoana kosa dia nilaza ny solombavam-bahoaka voafidy tao anosy be fa anisan'ireo hisitraka tetika asa-panjakana maro ny ao an-toerana. Anisan'izany ny kianja manara-penitra, ny trano mora, ny hopitaly sy ny toeram-pitsaboana, sekoly manara-penitra sy birao-panjakana samihafa. Misy ny mbola andalana, misy kosa nefa ny tokony hafainganina ny fanaovana azy raha ny filazan'ity olom-boafidy ity. Eo amin'ny lafiny toe-karena izay ihany dia ho tanterahana ao amin'ny faritra Sofia ny 20 hatramin'ny 13 oktobra ho avy izao ny andian'ny 13 amin'ny hetsika iraisam-pirenena ho an'ny faritra, hetsika izay ampahafantarana sy ampisongadinana ny faritra Papetrano amin'ny alalan'ny arena voajanahary izay ananany ny toeram-pizahatany sy ny toerana manatantara ananany izany faritra izany. Miara-misalama fikarakarana ny hetsika ministeran'ny atany sy ny fitsinjaram-pahefana, ny ministeran'ny raharaham-bahiny ary ny fiadidinan'ny faritra Sofia. Ny ministeran'ny raharaham-bahiny no ampifandray ny faritra Sofia amin'ny mpiara-miombona antoka ara-bola sy ara-teknika amin'ny firenena malagasy. Toy izao ary ny fanampanazavana mahakasika izay.
izao indray ary dia anaraka ny publie reportage mahakasika ny fiarovana ny fotodrafitrasa eny amin'ny rokadiny arivo isika. Tandremo, voararany lalàna ary mahavoasazy ny alatra sy fanimbana ny fotodrafitrasa iombonana amin'ny endriny rehetra. Ankehitriny maro sady ireo fanimbana hita eny amin'ny rokadiny arivo kanefa dia tombony lehibe tokoa anaty Tananarivo ny fisiany tetika asa io mba amahana ny olona fitoana fifamoivoizana eto andrenivohitra sy entina hanatsarana ny andavanandro ny mponina ary indrindra hanamorana fifandraisana sy ny fivoahana eo anivon'ny lalam-pirenena lehibe faharoa, fahatelo ary fahafito. Ny rokady arivo sy ireo fotodrafitrasa ao aminy dia fananana iombonana malagasy tsy akanavaka amin'ny mampitandro filaminana anay eo anivon'ny fanjakana malagasy dia ho raisina avy hatrany ny fampiarana ny lalàna sy ny andraikitra fantany vao misy ny tranga fanimbana famotehana sy fangalarana ny fananam-bahoaka eo ihany koa ny fitandrovanay ny lalàn'ny fifamoivoizana sy ny fiarovana ireo mpampiasa lalana araka ny andininy fa 7.7 bisy ao amin'ny didy tsy volana fa 7.70 tsipika 9.30 tamin'ny fa 9 jona 7.7 izay milaza mazava fa na iza manao fanahinina ka nanapotika tanteraka na ny ampahany ihany na nanandrana nanapotika ihany koa na namela hanapotika tetezana arabe-mpanjakana dia ho faizina 5 ka hatramin'ny 10 taona an-tranomaizina. Mety zary sika olombanina sahy mitory ireo olona manimba mangalatra ny fotodrafitrasa napetraka sy ny fitondratena tsy mendrika. Noho ny fisiana lalàna rokady arivo sy mandalo tanany DB dia misy asa fanajariana sy fotodrafitrasa natsangana fandraika amin'izany. Mampalahelo anefa betsaka amin'izy ireny no sombaina sy nambalarana. Ireo arofanina vita tamin'ny vy isan-karazany dia efa lasa natao fanazan-damba sahady. Ireo baravy kosa indray dia efa maro no misy nanapaka sy mangalatra. Torak'izany koa ireo zanak'azy vao nivolena izay efa nisy nanongotra sy nanapaka ny ankamaroany. Efa mihamaro koa ireo mpivarotra mandehandeha sy fivarotana kely manomboka amin'ny toetra manamorona ny rokady. Efa maro ny fitarana fiandrina petraka eo anivon'ny fitondram-panjakana sy ny mpitandro filaminana isan-tsokazany avy ahafahan'izy ireo mandray fepetra sy sazy mifandraika amin'izany. Manentana ireo ray aman-dreny sy ny mpanabe isan'ambaratongany mba hananatra ireo zanantsika hiaro sy hanaja ny fotodrafitrasa iombonana. Mba manokana fotoana kely dinitra isika mentana ireo zanantsika hiaro ireny fananareny tsy ny ao an-trano ihany fa ny any ivelany ihany koa. Ho fampatsiahivana mba entina natanterana ny tetikasa ny gouvernemanta malagasy dia namantsy vola mitentina 4 euro ny anjarany fotsiny izay azo lazaina fa tena teti-bola goavana nentina hanatanterana ny fametrahana fotodrafitrasan'ny lalana izay manaraka fenitra iraisam-pirenena. Entina manamarika ihany koa ny renivohitra amin'ny resaka kalitao sy fahatezana ary ho raisina ho modely ho an'ny faritra iray manontolo ka tena mendrika ny ho kojakojaina sy ho kolokoloina araka ny tokony ho izy mba ho lovainy taranaka any aoriana. Misarika ny sain'ny mpampiasa lalana ihany koa ireo tokony andraikitra sy ireo tsy mahatsapa ny loza mety hahafaty ateraka ireo fihetsika taona toy ny tsy fanajana ireo lalana karazany maro efa voatokana ho an'ny mpandeha tongotra sy ny mpitondra bisikileta, ireo mpitondra kodiaran-droa misy motera mandeha amin'ny lalana tsy voatokana ho azy ireo mpitondra fiarakodia mijanona anaty arabe nefa lalana voatokana andehanana mafy. Hoenitra ny fepetra ho raisina amin'ireo rehetra izay tsy manara-dalàna amin'ny sehatry ny fiarovana sy fitandrovana amin'ny fampiasana ny lalana. Fantaro ary fa misy antom-pisiny avokoa ny fotodrafitrasa natsangana hitondra soan'ny daholo be fa indrindra koa hiarovana ny mpampiasa azy. Raisiny andraikitra ao. Vaovao eo amin'ny lafiny sosialy indray nirongatra ny fanarin-jaza tao Antsirabe any amin'ny renivohitra ny faritra Vakina Karatra taorian'ny ameana ara-pahasalamana sy tao anatin'izany izay nisy teto amin'ny firenena tafiakatra 30 isa ireo zaza izay narin'ny reniny ka noraisin'ny akany iray mendraikitra izany raha ny tao Antsirabe teo anelanelan'ny volana Martsa 2024 ka hatramin'ny septambra 2024 teo ndeha rahantsika hatrany ny andinidininy izay fanadihadiana izay nataony Andoniana Martina. Taoriny vanim-potoana nampamaivay ny valanaretina Covid-19 teto Madagasikara no nanomboka nirongatra ny fanarian-jaza teto Antsirabe. Misy ireo zaza no arin'ny reniny eny amin'ny fanariam-pako. Misy koa anefa ireo fanahinin'ny reniny apetraka manolina ary tsy iverena ny alaina intsony avy eo. Amin'ny ankapobeny aoriana ny fanokafa ny mpitandro ny filaminana ny fanadihadiana izay vao alefan'izy ireo eny amin'ny akany mandray an-tanana vonjimaika ilay zaza. Akany iray mandray an-tanana ireo zazavery ahiliky ny fiarahamonina eto Antsirabe ity nanaovana fanadihadiana ity.
Misy 30 eo ny zaza no raisiny akany zao taoriny ameana ara-pahasalamana isan'ireo voatonga farany teto ity zazalakely iray ity. Zazalakely eritaona sy tapany narindreny ny taman'olona. Tia zany ny mamany hoe tia aloha zao tany amin'ny olona fa za andeha pipi ohatr'izay dia le olona no taizana azy dia miandry zay fiverenana amin'ny mamany dia tsy miverina le mamany hatrea herinandro telo andro tany amin'le olona izy dia nategn'le olona tany amin'ny polisy efa avy eo dia ny polisy miantso ny sampanay ny zaza ohatr'izay. Dia afirina izy moa zany zao nefa taty herinandro. Tarafitombo ity zazalahy ity, mbola 7 kilao sasany monjy izy raha toa ka efa eritaona sy tapany, tsy mbola miteny ary tsy mandeha ihany koa. Tsy mandray atanana tsotra fotsiny ny akany noho izany fa isany ara-maso eto ny fahasalamany. Dia fomba fitaizana anazy izy tena raha masakaiky mihitsy amin'ny sakafoana na resaka sakafo. Maraina izy mihinana biberon dia misakafo mihinana sakafo vary malemy mikisena dia ny atoandro izy mihinana goûté dia ny atoandro koa izy mihinana vary malemy koa miaraka amin'ny fromage. Mbola miandry izay fianakaviana akaiky azy ity zaza ity. Raha ny lalàna mantsy roa taona ihany ny zaza no azo tezaina eto anivony akany mandray tanana vonjimaiky ary aorian'izay dia ny fitsarana misahana ny zaza tsy ampitaona no mandray tanana ny momba azy. Tena hoe ny toerana tsara indrindra ho an'ny zaza dia ho anivony ankohonana dia izay aloha mitadiavana voalohany indrindra fampandraisana ndraikitra na ankohonana akaiky na ankohonana lavitra rehefa hoe misy roam-pihavanana amin'ilay zaza. Fa misy kosa nefa tena tsy fantatra satria mazaza tsy afaka miteny izy zany hoe iza ny havany dia reny zany tena tsy maintsy hoe ny tsara misahana ny zaza tsy ampitaona zany no mametraka azy hoe aiza fa ny eto aminay aloha dia tena hoe fandraisana tanana vonjimaiky. Efa nisy tamin'ireo zaza no raisina tanana teto no tafaverina tamin'ny fianakaviany ihany ary amin'izao fotoana 20 mahery eo ireo zaza very sy nariany ny ray aman-dreny ny tezaina eto. Ity zazalahy ity no zokiny indrindra ary zaza vao iray volana monja no zandriny indrindra. Matetika ny fahasahiranana sy ny tsy fanananasa no antony voalohany mahatonga ny fanarian-jaza fa eo ihany koa ny tsy fampiny fahalalana ara-pananahana ka nahatongava ny voka tsy nirinina. Efa miresaka ny ankizy izay ihany sika dia toizantsika eo amin'ny tontolon'ny fampianarana ny vaovao misitraka toana amin'ny fampahafantarana ireo lalam-piofanana sy fianarana izay hoarahana ireo ankizy mpianatra amin'ny classe de seconde ao amin'ny lycée moderne Ampeflo. Fantatra tokoa mantsy fa anisany miteraka fahasarotana ho an'ny mpianatra indrindra rehefa eo amin'ny afaka baccalauréat ny tsy fisiny izay fampahafantarana ny lalam-piofanana isan-karazana izay mba ahafahan'izy ireo mandrafitra sady ny lalan-tsaina hoarahana rehefa hiditra amin'ny taonan'ny fampianarana amin'ny anjery manontolo. Ny tesikasa tantana na toanako ny tanora mba ahomby no ahafahan'izy ireo mahazo izany amin'ny alalan'ny fanampiana nomeny tahiry national ho an'ny fiahina ara-tsosialy. Ankizy 10 no niditra tamin'ny fandaharana avy hatrany araka ny fifanarahanm-piara-miasa izay vita sony androany. Judical Randrenirina sy Asina Rafaljanary. Ankizy efa-jato mpianatry ny lycée moderne Ampeflo no liana avy hatrany ny soratra anarana anatin'ny tetikasa tantana toanako ny tanora mba ahomby. Tsy voatery aina lala izay dingana tokony hoarahan'ny mpianatra iray aman-dreny nefa samy maniry hatafitan'ny zanany ka nitarika ny fiara-miasa amin'ity tetikasa ity. Manombotra izao zany dia manana mpianto-karatsaina ilay ankizy mba hanampy azy amin'izay tiany atao rahatra izay satria izay mitaoko hoe tsy ampy satria ny ray aman-dreny moa raha nontaniana rehefa mampianatra zanaka dia hoe aleo ny zanakay anao scientifika foana satria ho an'ny olona raha vao manao lettre zao dia hoe tsy hisy ilana an'izany mihitsiny fa rehefa tenenina izy hoe afaka manao magistrany io ireo no miasa eny amin'ny HCC ireo manana afaka manao ny administrateur civil
dia gaga izy hoe ay ve le seria koa afaka manao an'izany. Amin'ny mampiahy ny sosialy azy dia tsy fanampiana ara-bola ho an'ireo mpiasa sy ny be antitra ihany no sahan'ny CNAPS hoy ny Tale Généraly ny fatohanana ihany koa ireo tanora izay ahitana andraikitra eto amin'ny firenena rahampitso. Ka tsapanay ao anatin'ny orinasa CNAPS fa tokony manome anjara biriky izay amin'ny fanabeazana ireo ankizy ireo. Ka indrindrindrindra ireo ankizy izay tonga amin'ny seconde izay rehefa mieritreritra hoe inona no tokony atao rahatray dia misy mpiara-miasa ao amin'ny CNAPS nanaiky hoe anampy anao coach na mentor an'izy ireo ary mampiseho anjareo ny asany mba ahazahoan'ireo ankizy mijery sy mandinika hoe inona no mety no azo ataony rahatray. Tsy mionona amin'ny fanamafisina ny fianarana ara-tovana an-tsekoly fotsiny ihany noho izany ny tohana fa fanoroana feno ireo mpianatra ny tontolo andrandrainy sy ny mba ahafahany manatratra izany. Tanjona dia hoe ny fisian'ny fitantanana azy mba ahitany lalana hafa, ahitany environnement hafa mba ahafahany velatra amin'ny fiainana. Arakaraka ny zavatra hoe inona ny tiany atao efa nieritreritra koa izay ny resaka parascolaire hoe inona koa ny activité mba ahafahana mampivelatra ny maha-olona ho azy fa tsy voatery hoe fianarana ihany no ahafahana coachena azy. Tsy hijanona ao amina tom-pianarana iray nitetika asa tantana fa hitohy ary eo ampitomboina ireo misitraka izany fa fanomboana kosa reto mpianatra 50 nahazo ny coach an'izy ireo tsirairay avy androany teto amin'ny 17 hektara reto. Eo amin'ny lafiny tsy fandriam-pahalemana dia fantatra fa miaina ao anatin'izany olana izany ny faritry Menabe ankehitriny renim-pianakaviana iray izay avy nitondra vokatra no maty tao amin'ny commune ny Bearona any amin'ny distrikany Manja tamin'ny fiandohan'ity volana oktobra ity. Isan'andro no misy trangana sy fandriam-pahalemana amin'ireo commune enina hafa izay mandrafitra ny distrik mangataka ny anampiana ireo mpitandro ny filaminana ny antoerana solon-tenan'ireo mponina sy ny solombavambahoaka ny Manja izay nitondra tenin'izy ireo tonga teto Antananarivo ary tafaresaka tamin'ny mpanao gazetinay farany aina Razafintravelo sy Yves Janel. Tsy maintra andrenesana trangana tsy fandriam-pahalemana foana isan'andro amin'ireo commune 7 mandrafitra ny distrikany Manja raha nitatitra avy amin'ny solon-tenan'ny mponina tonga eto Antananarivo. Ankoatra ny olona maty, miatraika mivantana amin'ny fiarian'ny mponina ity tsy fandriam-pahalemana ity. Ny omby mako zao raha mahalala fa ny distrikany Manja dia tena feno omby fa amin'izao fotoana zao efa mihena dia mihena io resaka omby io fa miditra amin'ny resaka vakitrano resaka halaboty ny anarana dia akoho amam-borona ara hitondrana basy amin'izao fotoana zao. Mangataka nametrahana miaramila ny antoerana araka izany eo amin'ny distrikany Manja. Vonjeonareo Manja mba mangataky hagnampy ny olo agny fitondram-panjakana fa zay tsy midika. Namafisiny ireto solon-tenan'ny mponina sy ny solombavambahoaka ireto hatrany fa maro ny asa fampandrosoana vita ao amin'ny distrik saingy takony tsy fandriam-pahalemana ka angatahan'izy ireo vahaolana maika amin'ny fitondram-panjakana. Raha nasarika ny sain'ny mpanara-baovao maro fantatra fa mbola tsitrana fa tsaboana ny Mahajanga amin'izao fotoana izao ilay lehilahy izay voasambotra ny mpitandro ny filaminana tany Ambatoboeny taorian'ny fanolanana nahafaty zazavavy 10 taona tao amin'ny fokotanina Ambatoboeny distrikana Ambatoboeny any. Raha lehilahy io no isan'ireo nasambotra ny mpanolana sy nanolotra azy ireo tamin'ny mpitandro ny filaminana nefa dia izy indray no noratraina hoy ny fitantaran'ireo fokon'olona izay nanatry maso araka ity angom-baovao entiny Judicaël Randreny Irina ity. Sary lasa olana eo amin'ny fokon'olona sy ny mpitandro filaminana ao Ambatoboeny ankehitriny toy ny raharaha fanolanan-jaza nitranga tany an-toerana. Zazavavy 10 taona no nisy nanolana ny aliny alatsinainy 20 oktobra ifo talata ary nambony ainy vokatr'izany. Tato amin'ity trano no nitranga ny fanolanana. Fantatry ny fokon'olona ireo mpandolana no samborin'izy ireo ary natolotra ny polisy mba tsy hiara-ny fitsaram-bahoaka. Saingy araka ny fitantaran'ireo fokon'olona nanatry maso dia samborin'ny mpitandro filaminana ihany koa ilay tovolahy nanoro ny polisy ireo olon-dratsy. Na eny ilay polisy dia nanaraka tany dia avy eo amin'izay zany tratranao le dokena nanolana ny letsaika dia tonga dia efa tonga le polisy dia ndesin'ny polisy le dokena tsy napody ambatotra fa tonga dia ndesindreo any Mazinga dia vitany iny dia tokotokony teo tamin'ny telo teo indray samborindreo mozira dia izay moa eto dia nahita anazy nandalo amin'ny arabe ny mpinendindreo sainy. Gaga ny fokon'olona avy eo raha nahita ilay tovolahy
sady naratra no mangana rehefa tavavoaka ny komisaria nafatratra anaty fiara hoentina ny Mahajanga. Avy any ambro tazako rovitra ny lambany bongony maso ao anatiny ina basé tombila basé hoentina any Andrafasika izy nitazako hoe naninona mozira ty maratra ny lambany bongony masony nga voavangondreo tany matoa bongony masony rota ny lambany. Raha ny fantatra dia lonolony no nilatsoratra navoaka n'ilay tovolahy anaty Facebook izay niraisin-dreo mpitandro filaminana ho fanesoana azy ireo no natonga ny fisamborana sy ny fihetsikana araka izany. Nitondra fanazavana ireo mpitandro filaminana fa hoe noho ny fianjerana tamin'ny moto teo am-panakanana azy no naparatra ilay tovolahy saingy lavin'ireo fokon'olona izay nahita ny samborana azy izany. Ity farany izay mbola manaraka fitsaboana any Mahajanga hatramin'izao fa tsy afaka mitsangana. Teny amin'ny seranam-piaramanidiny Vatomaly, Vato Sarobidy izay nahitana safira maro karazana mitety mibidy hatrany amin'ny 2 miliara ariary no tomban'izany no saron'ny fahadseranana omaly izay sidina iazo any Addis Abeba Ethiopia no nahatrarana ireto harem-pirenena ireto ary nentina teratany Sri Lanka izy ity. Judicael Randreny irina trany. Lokasaina avoaka teto Ivato ary aondrana ho an'ny Sri Lanka ireto Vato Sarobidy anatin'ity bohitra kely ity. Saingy sarona rehefa nisy ny fampitam-baovao ka natao ny fisavana lalina. Teratany Sri Lanka iray no tratehaka saika iondrana iazo any Addis Abeba. Manana taratasy fahazondalana ara-dalàna hitondra vatosoa ivoaka ny tenany saingy kosa tsy arak'izay tao anatin'ny fahazondalana no nentiny aondrana. Ny espèce de marchandise tsy mifanaraka ny antota taratasy izay napetrany. Raha ohatra ka anatin'ny facture izay anondraniny ny entana $13,000 no resahany tao dia rehefa natao ny tombatombana dia mahatratra any amin'ny $550,000 ny valeran'ity zavatra kely ity. Ity boaty kely ity dia azo ampiasana olona manjaty anatin'ny enim-bolana. $5,000 izany hoe 2 miliara ariary mahery saika nanjavona. Tato anatin'ny fotoana fohy ihany koa dia maro ireo harem-pirenena ary erak'ibony tany no naondrana tsokosoko saingy sarona toy ireo vato 20 kontenera tany Tomasina. Nisy sambo nahatrarina volamena 220 kilao ihany koa tany Nosbe hoy ny tale jeneraly ny fahadseranana. Misy tsy milamina anatin'ny sampandraram-panjakana matoa mahazo taratasy ara-dalàna ireo mpanondrana harem-pirenena ka tsy ekena hoy ny sekretera-panjakana miadidiny zandarmaria izay tonga dia ity Ivato. Raha mijery n'ity taratasy ity tsika taratasy mpanjakana izy ity dia fantena mipetraka hoe voafitaka ve ilay mpiasam-panjakana sa tsy nijery mila fanadiadiana zay. Za manokana dia manafatra raha zay mpiasam-panjakana olom-boatendry no tsy manao ny asany dia lasa ny mpitondra fanjakana lehibe ray aman-drentsika ny vaompaompa tsy azo ekena zany. Ho an'izay nanao an'izany dia ajanolo manomboka androany fa zay nataonao raha mbola ho karohana. Ka afatra ho antsika rehetrarehetra surtout je m'adresse amin'ny mpiasam-panjakana olom-boatendry tompona andraikitra manome taratasy. Androany aloha zany dia ny resaka arenan-kibony tany no resahany. Tsy manona anaran'olona fa raha ohatra ka avy aminao no mahatonga zavatra ohatran'izao dia tokony eritreritra anao fa tsy ohatrany tsy gasy tsony ianao. Ny gasy tsy ampinao zany fa ny vahiny no ampinao amoaka ny harem-pirenena. Nogiazina avy hatrany ireo vatotratra ireo ary mandeha ny fanadiadiana mba hatrarana ireo rehetra voasaringotra. Akoatra n'ireto Vato Sarobidy ireto dia misy ihany koa entana mampiayay hafa tratra tanatin'ny sidiny Ethiopian Airlines omaly izay mbola andrasina ny fampitam-baovao momba izany. Resaka ady tany mahakasika ny orinasa Sirama hitory ireo olona rehetra izay tsy manaiky mamerina ny taniny na mandony sandam-bidan'ilay tany nalaina tsokosoko taminy orinasa Sirama manomboka izao raha nambarany tale jeneralan'ity orinasa ity androany raha ny resaka mahakasika ny fibodon'ny olona ny taniny izay izy anao ny fitsiriana ifotony amin'ireo taniny Sirama rehetra any amin'ireo toerana sy tanàna efatra misy azy eto Madagasikara ny orinasa mba fatarana ny tomban'ireo tany izay lasan'olona antsokosoko ireo. Naterako Tomavy sy Njara Randriantsoa. Ny fokontany valo amin'ireo sivy ao amin'ny commune Ankaratra distrikana Ambilobe dia efa saika lasan'ny olon-tsotra avokoa izay tany Sirama nampiasaina ho cité ouvrière teo aloha. Tany mirefy 420 hektara ao Nosbe ihany koa dia tany Sirama avokoa. Saingy misy apahany amin'ireo tany ireo no efa misy mibodo. Misoratra amin'ny Sirama avokoa anefa ireo tany ireo. Ny tany Sirama zany amin'izao tonga dia misy mametraka
mpanao fotsiny hoe anay ty tany tsy manana titre io tsy manana taratasy manambara fa anazy ny tany manakarama vahoaka manaraka ao arinany eo de laza zany zao fa anazy daholo ny tany de zay no petraky tsara hoe ny olona tsy manara-dalàna ve zany raha fa makakeriny de satria mampiseho hoe misy olona ao taorinako de lasa tompony tany ho azy ary zay no natonga fitondram-panjakana amin'izao fotoana zao naka fepetra zany tsy zay no namorona an'io afa tamin'ny 2019 na de conseil de ministre didiny voaka tamin'ny taona 2024 tamin'izay filan-kevitry ny ministra izay no nanamafy fa miato tanteraka ary tsy azo atao ny mivarotra ny tanin'ny sirama ametraka politika vaovao fiarovana ny taniny na ny sauvegarde de la patrimoine foncière ny ORNAS ary andray fepetra ho an'ireo rehetra milaza ho tompon'ny taniny manomboka zao zany ny sirama amin'izay hoe sauvegarde du patrimoine zay de miteorin'ny olona tonga de miditra amin'ny tany satria tsy azo atao mihitsy zany de mitovy amin'izay de ataonay ny fitoriana na izy io de torinay ny olona miditra keriny sy any efa misy zany ary mandeha zany tribunal zany zay mahatonga ny fihetsiketsehana be io satria matahotra zany le olona ho an'ireo izay efa nanorana fodrafitrasa lehibe teo amin'ny tanin'ny orinasa kosa dia tokony mandony sandany tany nalain'izy ireo raha ny fanazavany tsy fiapetra mamony ny ara-toe-karena fa ho fiarovana ny tany ary tafiditra anatin'ny politika fanarenana ny orinasa izany ontale jeneraly mariana fa toerana efatra no misy ny sirama dia ny Brickaville, Nosbe, Namaki ary Ambilobe. Eo amin'ny maresaka amin'ny lafin'ny fanatanjahantena dia fanapahan-kevitra mahasoa ny be sy ny maro no nahatonga ny CFFA ny tsoakan-daharana ka tsy hiatrika ny toy ny lalao miverina amin'ny Coupe de la CAF izay fanandrianany amin'ny interclubé avy any Angola raha nambaran'ny mpitatana androany. Isy ny fananganana fotodrafitrasa ho an'ny kluba eny amin'ny commune Andorany fotsy amin'ny centre de formation ny CFFA raha nambaran'ireo mpitatana androany Anjara Rajoanarivelo sy Rado Ramananjatova. Fanapahan-kevitry ny ben'ny tanàna sy ny mpanolotsaina ny tanànan'ny commune tany am-boalohany ny nananganana ny CFFA tanjona nijerena miaraka ny tombotsoa amin'ny mpilalao sy ny commune Andorany fotsy atreto iny faharesena ny alahady teo iny no any mba faharesena azo nyty ekipa ny CFFA ity hatramin'izay nandraisany anjara na tamin'ny fifaninana-pirenena zany na ny fifaninana iray samy-pirenena. Tratra ny tanjona dia nahitany ny mpikirakira baolina kitra na eto an-toerana na ny anivelany ny fisiny ny centre de formation football Andoharany fotsy izay mamolavola mpilalao ho matianina. Dia ny tanjona dia ny hoe raha manangana an'le centre de formation tsika izay nakanan'ireo joueur zay nisy efa nanatraikefa dia afahantsika mandefa an'ireo joueur ireo any ampitan-dranomasina dia ny tambony ho an'ny commune amin'izay fotoan'izay dia ny hoe ho jumelena amin'io ny commune Andoharany fotsy afahana manao fotodrafitrasa maro eto anivon'ny commune na toko fotsiny ary hoe ambulance na ny mpamonjy vola pompier na ohatr'izay fanaon'ireny amin'ny ankapobeny. Tsy marina velively ny filazana fa ny tsy fitoviany traikefa tamin'ny mpifanandrina no tsy nandehanana hiatrika ny lalao miverina amin'ny interclubé any Angola. Hialan'le 4 milliards ve raha io ny herijika nantaniana amin'ny mpanazatra ny teny mbola tokony ho azo ny victoire any fa ny ahazo ny qualification mety sarotra nanapa-kevitra ary fanapahan-kevitra zay ho an'ny commune sy ho an'ny tombotsoan'ny boakely zay mbola tokony hianatra ao anatin'izany baolina kitra zany tsy fitiavatena ny an'ny CFFA amin'izao tsika miteny zao fa dia nyresaka tamin'ny filoha récompensan'ny fahaizan'ny nataon'ny boakely dia anamboarana kianja ho anamboarana centre de formation. Vonina anefa ireo sazy arabola eo anivon'ny sehatra afrikan'ny baolina kitra ny kluba ny CFFA no ity fanapahan-kevitra ity raha ny fanazavan'izy ireo hatrany. Vaovaparitra izay misongadina no arahantsika manomboka eto indray ary ametrako ny mandrapitafa ho anao mpijery ho amin'ny rahampitso indray veloma ry tomboka.
ankizy miisa 570 avy ao amin'ny komunina 3 dia ny komunina Amparaky, Masindray ary Amparibohitra ao amin'ny distrika Soavinandriana any amin'ny faritra Itasy no efa misitraka ny kopia nahaterahana manomboka izao taorian'ny hetsika fanomezana kopia faobe natao tany an-toerana ny farany herinandro teo. Hetsika izay nataon'ny loholon'ny Madagasikara Ramatoa Andriamanantena Solandy Bolatina mpiay ity faritra ity. Niona mivantana tamin'ireo ben'ny tanàna sy ny mpanolotsaina rehetra ary niresaka tamin'ny mponina ihany koa izy nandritra ity fotoana ity ao anatin'ny tarigetra hoe lolona manakaiky ny vahoaka. Nisongadina tamin'ny fiaonana fa ny foto-drafitr'asa toy ny lalana, toeram-pitsaboana, ny sekoly, ny tsena ary ny fanatsarana ireo toerana manan-tantara mba hisintonana mpizahatany no tena etaetan'ny mponina. Ny antenimieran-doholona amin'izao fotoana izao dia mihaizaka manatratra ny tanjona hoe antenimieran-doholona manakaiky vahoaka izany hoe midina ity fotony. Tamin'izany indrindra no efa nisy ny dindinika taminay sy ireo ben'ny tanàna izay endriketa ny olona isan'ny olana izay lalovany ireto komuna izay misy antsika amin'izao ny fisian'ny ankizy maromaro tsy manana kopia dia noho ny fiara-miasa amin'ny ny fitsarana ambaratonga voalohany amin'ny Antananarivo dia nanao an'izao hetsika izao zany zahay mba hahafahany ireo ankizy misitraka ny fananana kopia. Mila atao mivaingana sy ampiarina ny fiaraha-miasan'ny antenimieran-doholona amin'ireo vondrom-bahoaka paritra itsinjaram-pahefana irosona makany amin'ny fampandrosoana hatrany hoy ity loholona ity. Mbola olana ao anatin'ny distrika Anakazobe ny resaka Bokonomby kanto mahasarotra ny fifezina amin'ny fandriam-pahalemana raha nanambarany solombavambahoaka avy any an-toerana. Izy ny fiaonany eo amin'ny sekretera-panjakana manodidina zandarmaria Pirenena sy ireo solombavambahoaka avy ao amin'ny distrika Anakazobe sy ireo distrika manodidina hijerena ny paikady hamanany olana raha nanambarany solombavambahoaka avy any an-toerana. Omby io no tena miteraka le anisany zava-dehibe mahatonga ny tsy fandriam-pahalemana. Dia izy io hojerena akaiky satria izay koa ny antony anatonana ny tompona ndraiky mpahefana isa-tsokajana amin'ny reny resaka taratasin'omby sy bokon'omby reny. Ahoana ny tena fomba ahitana vokany mazava amin'ny fahafahan'ny olona sy fahafahan'ny tompona ndraiky isa-tsokajany manao an'le bokon'omby amin'ny heverana azy tamin'ny voalohany satria misy ny zavatra mbola ataontsika hoe lesoka. Heverana misy lesoka anatin'ireny fandaminana isan-karazana apetraka teo ireny nefa noho ny zava-misy ankehitriny dia mety niova izy ireny ka izay no entanina ary mety hisy fanentanana lehibe ataon'ireo distrika mifanakaiky ireo. Ankoatra ny resaka tsy fandriam-pahalemana dia olana ao anatin'ny distrika ihany koa ny lalana ifandraisan'ireo komina ao anatin'ny distrika ka anaovan'izy ireo antsoavo. Efa betsaka ny ezaka vita tato anatin'ny faritra Analamanga fa izay dia hiezaka hiteny ary hiezaka koa amolavola ny teti-bola manokana mihitsy ho an'ireny komuna ireny ankoatra ny FDL izay efa tantan'izy ireo amin'ny heverana ny gazoil na ny solika mampandeha atongavan'ireny engin ho any amin'ireny lalan'ireny satria mavesatra dia mavesatra ny gazoil ho an'ny komuna rural. Hoentiny ao alohan'ireo fahefanam-panatanteraka mandritra ity fivoriana ara-potoana faharoatren'ny solombavambahoaka ity ireo olana ny anivon'ny distrika ireo raha nanambarany izy solombavambahoaka hatrany. Volana maromaro izay no nahita-piakarany avidy-tsavony eny anivon'ny atsena eny eto Mahajanga. Fiakarana manodidina ny 20 isan-jato izay nampiena ny fanjifany ireo mpanjifa azy. Tsy mahafantatra ny tena antony mazava ireo mpanjinjara fa antony asa ity hoy izy ireo dia mivarotra hatrany izahay. Savony iray aloha tena miakatra mihitsy ny vidiny. Efa ela ihany efa misy amam-bolana aloha efa nisy tena niakatra be mihitsy ka tony safidy tony zao taloha alainay 4,000 sy 1 alina zao izao 2 alina ny akanay tena misy fetraka aloha na nitsena da tena tsy mandeha satria le olona reny le savony ana nefa vidin'olona fitonjato dia tsy lasa miena be mihitsy fandehanany tsena indrindra ny savony. Miainga avy any amin'ny famokarana mihitsy io antony amin'ny fiakaram-bidy io.
niakatra avidimieny mantsy ny sara-panafarana ny akory amin'ny alalan'ny sambo ireo mpamokatra. Mbola hiakatra amboniny io ihany koa io vidiny io raha toa ka ankatoavin'ireo parlementaire. Mandritra ny fandiniana ny tetim-polam-panjakana 2024 ny fikasana metraka 20 isanjato ny taxe douanière ny akora fototra bondilan izay ampiasain'ireo mpanodina savony malagasy raha toa ka 10 isanjato izany teo aloha. Akora izay tsy azo ampiasaina amin'ny vantana fa tsy maintsy mbola mandalo fanodinana manokana miampy afangaro maro. Mitodika aminareo mpitondra fanjakana ambony isa-tsokajiny izahay ifanandrify amin'ny fangatahanay izao manaraka izao. Efa mandoa taxe douanière 10 isanjato zay mavesatra aminay io taxe io. Fa akory ny atao nefa manafatra savony efa vita avy any ivelany mpandrarapikambana ao amin'ny Comeza, COI, SADEC ohatra isanjato ny taxe douanière. Efa tsy mitovy sady ny faninanana eto amintsika. Aiza ny toerana misy ny orinasa malagasy. Koa dia mangataka izahay mba tsy hiakatra mihoatra ny 10 isanjato ny taxe douanière satria tsy ho zakany fa efa mividy ny mpanjifa intsony ny vidin'ny savony. 70 isanjato ny filana amin'ny fampiasana savony eny an-tokantrano. Eto Madagasikara dia vokatra voahodina amin'ny alalan'io akora bondilan io avokoa. Miantso fanohanana avy amin'ny fitondram-panjakana sy ireo olom-boafidy. Handinika io volavolan-dalàna io ireo mpamokatra vokatra malagasy mba hijery akaiky io sehatra io tsy hitarany mankany amin'ny fikatonan'ireo orinasa ireo ka mety avery asa ireo mpiasa malagasy amanarivony maro. Miisa 12 ireo orinasa mampiasa io akora fototra io eto amin'ny nosy. Ny 3 amin'io no miasa sy mihodina eto Mahajanga, Mamatsy, faritra miisa 5, Boeny, Sofia, Diana, Sava ary Melaky. Tanjona ho azy ireo ny ahafahan'ny rehetra manjifa sy mampiasa ny vokatra malagasy amin'ny vidiny mirary. Ny birao vaovaon'ny olavitra ny mpanao gazety no manendry izay solotenan'ny mpanao gazety ao amin'ny CENI ho ny tale général ny serasera androany. Nambara tamin'ny fomba ofisialy androany ihany koa ny voka-pifidianana izay andrafitra ny biraon'ny olavitra kalany ny lisitra notarian'ny candidat Rasolo Arsan Monica. Efa voninahitra mpizahatany nosy be ho ny solombavam-bahoaka Tati Chris izay voafidy tany an-toerana androany. Mangataka ny hahafahan'ny sidina mivantana amin'ireo tanàn-dehibe hafa avy any Eropa makao anosy be ny mpandrarà ho ity olom-boafidy ity. Rongatra ny fanarian-jaza tao Antsirabe tao anatin'ny amehana ara-pahasalamana. Mahatratra 30 isa ny zazakely nisy nanary nanomboka ny volana Martsa 2024 ka hatramin'ny Septambra 2024 raha ny antotanisa nomen'ny akany iray mandray ireo zaza misy manary ireo. Tsy anaiky moramora ary tory an'ireo rehetra izay nangalatra ny tany ny orinasa Sirama ho ny mpitantana androany nandritra ny tafa nataon'izy ireo ho an'ny mpanao gazety.